Faly miarahaba anao eny an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Ny sary azo tamin'ny zanabolana misy an'i Rindraona hitantsika amin'ny sary izao. Ato atsimo atsinanan'ny nosy izay tombanana. Mikisaka tsikelikely mankany avaratra atsinanana izy io ary miarahaba izy ao anatin'izay. Ny maripana araka izany dia misy fiakarana tsikelikely ny maripana ambony indrindra any amin'ny tapany atsimon'ny nosy ary ny afovoan-tany kosa indray dia tombanana miakatra hatrany aloha izay maripana izay. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia Mandrahona ny andro izay mety arahina orana malefaka na tandrifidraona ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny any amin'ny faritra Anosy. Mandrahona ihany koa ny andro vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Ny amorontsiraka andrefana kosa indray dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia misy ny tandrifindrahona ho an'ny faritry Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Analamanga, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, ny any amin'ny faritr'i Ihorombe ary ny amorontsiraky ny faritra Anosy sy ny any Vatovavy ary koa Fitovinany izay mety arahina kotroka izay ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, izany hoe ny ilany atsinanan'ny faritr'i Vakinankaratra, ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania ary ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny Matsiatra Ambony. Ny ambiny dia maina ny andro ho an'ny rahampitso izay. Ny maripana vinavina ho an'ny afovoan-tany dia misy mahatratra hatrany amin'ny 31 degre hita any Vakinankaratra any. Ho an'ny amorontsiraka atsinanana kosa indray 26 degre celsius ny maripana vinavina any amin'ny faritra Anosy. Fa kosa misy fiakarana tsikelikely izay maripana izay raha mitaha amin'ity andron'ny omaly sy ny androany satria dia nidina hatrany amin'ny 24 degre celsius izay ny omaly. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra atsimo andrefana, misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra na dia mbola eo amin'ny 29 degré celsius eo ny maripana vao vinavina amin'izay rahampitso izay. Ny ambony indrindra dia mahatratra 36 degré celsius manerana ny nosy izay hita any amin'ny faritry Sofia any. Ny andron'ny zoma dia misy ny orana fa saingy any amin'ny faritry Sofia sy Alaotra Mangoro indray no miaina an'izay rotsak'orana tandrifidrano izay. Ho an'ny afovoan-tany dia mandrahona ny andro fa mety misy ihany aloha ny tandrifidrano mitsitokotoko ny takariva. Ny ambiny kosa dia maina tanteraka. Raha ny maripana vinavina amin'izay andron'ny zoma izay, manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 31 kosa ho an'ny amorontsiraka atsinanan'ny nosy ary 30 ka hatramin'ny 35 degré celsius ho an'ny ilany andrefan'ny nosy. Raha ny andron'ny asabotsy hamaranantsika azy, mitohy hatrany aloha izany ny tandrifindrahona ho an'ny faritra Sofia, Alaotra Mangoro ary ny faritra Vatovavy, mahazo ihany koa ny tendrony avaratry ny Nosy. Ho an'ny afovoan-tany kosa indray dia mandrahondrahona ny andro izany ho an'ny atitan'ny Melaky sy ny any Bongolava, Itasy ary ny ilany andrefan'ny faritr'i Vakinankaratra izay mety mahazo tandrifindrahona ihany indraindray ny takariva. Ny ambiny kosa maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vao vinavina Amin'izay andron'ny asabotsy izay, tsy dia misy fihetsehana firy izany ny maripana amin'ny ankapobeny, saika manerana ny Nosy raha mitaha amin'ny roa andro, izany hoe ny andron'ny alakamisy sy ny zoma, fa saika mijanona eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 30 degre eo any afovoan-tany ary mahatratra 35 degre celsius ny ambony indrindra hita any amin'iny tapany avaratra andrefan'ny Nosy iny hatrany. Izay ny météo-ntsika tamin'ity androany ity. Manome fotoana anao rahampitso indray. Veloma tompoko.